Nambarany teo anivon'ny antoko HVM tao anatin'ny fanambarana ny voaka ny 16 jolay fa nisy ny fihetsika sy fanarandalana ary fanararotana fampielezan-kevitra nataon'ny mpitondra tamin'ny alalan'ny famoriana olona nampitondraina fitafy misoratra komity manohana ny Andry Rajoelina nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao mandoto ny 15 jolay lasa teo. Nilaza ny HVM fa manameloka ny fanitsakitsahana lalam-panorenana ary mampiatsia ny mpandrindra nasionaly Rivo-Rakotovao fa ny praiministra dia miantoka ny tsy fitanilana amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana ary mitaky ny HSS sy ny CENI andray andraikitra ary anasazy. Manoloana io fanambaran'ny HVM io dia namoaka fanambarana ny fikambanana CSANR nambaran'izy ireo fa tsisy ny fampielezan-kevitra no tanterahana fa efa nanohana ny foto-kevitry ny filoham-pirenena amin'ny fampandrosoana ny fikambanana tao anatin'ny folotaona. Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Tsy nisy mihitsy ny fambelezan-kevitra nataon'ny fikambanana CSANR tany amin'ny distrikan'i Mandoto nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany an-toerana hoy ny filohan'ny fikambanana omaly sy ranamaly ny fanambarana sy ny fitorian'ny antoko HVM namafisany fa foto-kevitra notoanany ity fikambanana ity fa tsy tsangan'olona tao anatin'ny folotaona ny tsanganany ary nanohanana ny filohan'ny repoblika ankehitriny. Nambarany filohan'ny CSANR ihany koa fa rarany raha manohana ny ezaka sy ny vinan'ny filoha ankehitriny ny fikambanana hoy ity farany manoloany fotodrafitrasa fampandrosoana vita ankehitriny isaky ny distrika. Manoloana izay fitoriana izay ataony ny atoko HVM izay dia tsara ihany aloha no mahay ny tantara fa izany association CSANR izany tsy voatany Mandoto no forona fa efa tamin'ny 2013 ary nanohana n'Andriamatoa Filoha mbola tsy teo amin'ny fitondrana ary izy nametraka n'Andriamatoa Filoha ka amin'ny fomba ahoana moa ny tsy anohananay anazy amin'ny asa rehetrarehetra izay vitany katokanany any amin'ny faritra rehetrarehetra any tonga ny mpikambana manohana azy amin'izany fotodrafitrasa rehetra izany. Tsy voazao ny atoko HVM no natahotra izany CSANR izany satria tamin'ny fotoanandrony dia no tadiavina ny lehibe sy ny responsable communication tato amin'ity fikambanana ity ary dia nogadraina tamin'ny tsirariny izany responsable communication izany. Eto dia aminay mirefarefa ny tamin'ny fanoerana raha toa ka hoe zavatra tsisy resaka fidio tsy nanao resaka propagande fa manana ny code couleur anay ara-dalàna izay ao anatin'ny statut anay fotsy gris orange. Araka izany dia manamafy ny fanohanana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny CSANR tao anatin'ny fanambarana navoaka nomaly sy ny fikambanana CSANR moa dia efa nitsangana manerana ireo distrika 50 amin'izao fotoana izao.